fifaliana indray tomboky lasy tomboky vavy no iarabako anao amin'ity takariva ity ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Nambaran'ny depute ny fieno arivo atsinanana Mohamad Ahmad fa mitsipaka ny fanakorotanana sy fandraisana fahefana ivelan'ny fifidianana ny tenany. Tadim-baovao. Mitsipaka mavindrano ny fanakorotanana sy fandraisana fahefana ivelan'ny fifidianana ny depute ny fieno arivo atsinanana Mohamad Ahmad manoloana ny tsikera mafy tanterahan'ny depute avy amin'ny fanoherana. Nambaran'ity solombavambahoaka ity fa tsy voatery mitsikera ny depute fa afaka ihany koa milaza izay mety tanterahan'izay mitondra. Za de tsy momba an'izany hatramin'izay ka hatramin'izao fidinana an-dalambe zany amiko solution satria ny demokrasia tsy mita an-dalambe fa demokrasia de malalan'ny ura zay no ray efa lany vahoaka anao a tsy afidinim-bahoaka anao a nomeny fepotaona anao hiasana anatin'ny dimy taona de ataonao ny asana raha miteny moa ny sasany hoe zay ny tena solombavam-bahoaka satria zay mitsikery ny solombavam-bahoaka mihoa tsy voatery atao hitsikery fa jery misy raha tsy mety de mitsikery raha misy raha mety kosa azo be raina raha hitena anao hoe androany hoe zay ihany tena solombavam-bahoaka satria nikery amiko zany tsy mara satria misy zavatra mety atao amin'ny fotoanam-panjakana zadina anao fa marina misy periode de soudure kely misy tarakely fa tongavan'izany vary zany zao ny tonga ny vary zany hoe maintsy tenena zany raha solombavam-bahoaka marina anao de afaka miteny koa ny zavatra tsara misy zay zany zava-dehibe ray raha mitena anao hoe tapatapaka an'ilay tsisy ny rano tsika fa misy solution zao anao forage ny fotoanam-panjakana tokony teny anao ary eo misy lesoka kely satria maro ny zavatra tsara atao ny fitoanam-panjakana fa le tsy ampy angamba ny communication hainy ka misy olona zany tsy mahafantatra nefa le zavatra efa misy solution zay ny zavatra rehetra zay mba tiako hoe nao miara-manonja zany hoe aha misy an'izao natao ny fitoanam-panjakana misy an'izao natao an'izay solombavam-bahoaka sasany satria tsy anareo reny miasa fa solombavam-bahoaka samy miasa daholo amin'ny distrika misy azy. Marina fa ny sabotsy 9 febroary avy izao no mikasanao etsika hitambarana ny avy amin'ny fanoherana etsika izay andraisan'ireo mpitarika mpanohitra anjara raha ampiasehony ireo antoky sy fikambanana avy amin'ny fanoherana ny herin'izy ireo ary ilazan'izy ireo miaraka ny tsy mety amin'ny fitantanana ny firenena.